pasteur Tasmalala Velo. Miarahaba ny pasteur Tahina. Ya, fito amby roapolo taona nampitandrina ianao zao ary voanivoaka teny amin'ny toeram-panomanana dia teto Mafy avaratra hatramin'izay ka hatramin'izao ary efa manomana ihany koa ny fisotrondronanao amin'ny 2020 dia hiverina amin'ny fito amby roapolo taona lasa pasteur satria nakabetsahan'ny olona manko rehefa mahitantsika pasteur dia ny fanontaniana apetraka ny olona dia ahoana ny nahatonganao pasteur ka izay fanontanian'izay tiako averina aminao zany hoe ahoana ny nahatonganao pasteur. Le nahatonga pasteur be dia be ny antony fa misy zavatra maningana zany ao anatin'izay antony izay dia voalohany aloha hoe hatramin'ny fahaky za zany mbola tany amin'ny 17 taonako tany dia efa nieritreritra hoe hanao pasteur fa tena tsy tiako le izy, tena tsy tiako satria manana ny fijeriny manokana ny olona sy ny tsirairay dia anisan'izay koa za hoe za tsy tianao zany pasteur zany raha tsy manana fototrasa hivelomana mba tsy entehitra amin'le fiangonana mba tsy hiankina amin'ny fiangonana ohatran'izay. Zany ny tena betsaka tany fanahina ranofo ny tena nahatonganao tsy tian'le izy. Zay mihitsy satria zay sahirana maromena dabe zay dia sahirana ara-pivelomana zany ray aman-dreninay dia hoe zay zany nahatonga an'le izy hoe za tsy hanao zany pasteur zany fa vao maika ho sahirana reto ray aman-dreniko reto raha zany no hanao pasteur satria teo aminay zany tany Mampikony zay no lehibe dia efa hoe fa naty hanindrana ihany dia hoe hitady vola zay no nandresy lahatra fa tsy dia hoe hanao pasteur zay aloha zany ny zava-nisy hatramin'ny ihany fa le hoe le fitazan'le ray aman-dreninay anay zany hoe hatramin'ny fakely teo amin'Andriamanitra teo amin'ny fiangonana dia manana fanondrena zany hoe tianao an'izay fa le izy zany tsy zay dia zavatra tena nanahirana zany ary manahirana foana izy ty rehefa resahana dia hoe ianao mananontany hoe inona tena antony nanaovanao pasteur dia tena hoe tamin'ny antony nanahirana be satria za tsy tia le anao pasteur dia nisy zandrinay hoe tianao pasteur dia tena ao anaty foana le tady vola hoe tsy satria zay ny nanahirana tsinona teo amin'ny fiarahamonina dia nisy zandrinay anankiray hoe tianao pasteur dia za mihitsy zany tena nanara hoe tsy laina manao an'izany fa koratsinako angatangataka hanina amin'olona amin'ny kitapo menamena kely iny ohatran'izay le zandrinay teo amin'ny 20 taona mahery teo hanao pasteur dia izy moa zany zay io zany voataiza teo amin'ny fiangonana foana dia zay zany tsy navelako dia ndray aman-drenay moa tsy dia nanahaka anay na hoe ohatran'izao fa za mihitsy zany le anisan'le tsy tia pasteur dia mandresy lahatra azy foana dia izy ty zany nanao inona moa zany ty le fanomanana pasteur rehetrarehetra ty dia efa niresaka tamin'ny pasteur zareo izy dia niresaka tamin'iny dia efa vita mihitsy ny dossier fa hoe fanikarakara hoe hanao pasteur dia zay moa zay menaday avy indray soran'Andriamanitra fa afaka azo am-po dia tsy dia mifanafinafina zavatra dia noho ny fandrarako zany dia ohatra nalahelo be izy dia tena maty ary maty tampoka tena maty ka tena hoe fahafatesana mihitsy rehefa maty moa hoe afaka anao le fahafatesana zany zay aloha tsy mahay satria zay moa any ambanivohitra ny Mampikony koa marina fa hoe fivondronana le Mampikony tamin'izany fa na izany aza tsy dia misy hôpitaly ara-dalàna zany dia ohatra nararirary zay izy ny maraindraina zany dia tamin'ny sivy ala tapitra ny ainy ndray andro fotsiny zany tena narariny dia hoe saka iomana zay dia Majunga ozy ny dokotera entonareo ny Majunga ty dia efa tapitra ny ainy dia teo aho zany neritreritra hoe zay dia le tsy tiako hoe rehefa hanao pasteur izy dia ndrarako tena hoe tsy zakako hoe dia tena nanavady tamin'Andriamanitra hoe raha izany nangalanao an'iny Andriamanitra hanao pasteur na dia hitako hoe zavatra mafy tamikarany anaika an'izay fa za zany tsy tianao mihitsy fa noho le hoe ny zavatra tena ohatra nahirana koa zany za manokana fa tsy izay menaday avy dia le hoe rehefa noentina tao amin'ny mpiangonana izy zany
dia nampatsahivan'ny pastera hoe ty zasy ty dia anao pastera fa nrarano ny fianakaviana tsy anao dia nijanona izy no nyfanekeny n'le io le hoe tsy natahotra fa manaja tsy natahotra le zandrika fa nanaja no ny mahazoky aho dia tsy nanao izy dia nalainy dia rehefa tao am-piangonana zay a no entina tao am-piangonana izy a dia ozy pastera hoe ty zasy ty anao pastera fa nirarano ny avany dia tsy tiany aloto zany le fiainany dia nalainy izy hoany aminy dia teo any nanao voady hoe raha izany foana anao pastera raha izany foana Andriamanitra ohatra ny défi koa zany nataoko tamin'Andriamanitra dia raha izany foana no nangalanao azy a dia vonanao pastera zay zany le fanapaha-kevitra anao pastera koa fa tsy hoe mandehandeha ho azy le rehefa miresakinao dia mandeha ho azy ny afatra azona tenenina ho an'izay olona ohatry hoe satria be dia be ny olona mandrara be dia be ny olona no manakana mety hoe asa mety manakana ny vadiny tsy ho mpiandry tsy ho katekista manakana ny zanany tsy ho mpitandrina nefa lisy tena ahitana loza mihitsy ia rehefa tateoriana zany a rehefa mieritreritra ianao hoe le fahafatesan'le zandrinay zany hoe nieritreritra hoe loza ve le izy dia tsaroko ihany le tenin'ny pastera hoe nalainy ny azy fa tsy tia no simba eto amin'ity tany ity dia hitako hoe tombontsoa zany le izy taminy sy taminay menakavy satria mahatoky daholo zay menadahy avy a papa sy mamanay fa any amin'Andriamanitra izy nalainy tompo izy ho azy ka le ny tena zavatra hoe afatra zany hoe rehefa tian'Andriamanitra anao an'io asio ianao a na iolako vienao na iolako vaty ianao a dia tsy afaka ary tena hoe reseny lahatra ianao anao an'io amin'ny fomba n'Andriamanitra fa zay zany tsy dia natsapa hoe nanenina fa ny zavatra tsapako zany dia be a ny fanefen'Andriamanitra nataony tamiko zany dia zay koa ngamba ny nahafahako hoe nijanona teto amin'ity maro voavaratra ty nandritra ny 7 taona zay satria za vao nivoaka tany am-pianaratra dia teto tena olana betsaka ny olana no ny fifaliana tamin'izany fa rehefa tavela ianao dia tena ahitana fialia tena ahitana hoe miazona anao mihitsy Andriamanitra sotra betsaka pastera tamin'ny fizarana dia sitraka indrindra tompony mombanao ampaherinao amin'ny asanao tompoko dia mankasitraka That's the story now.